Ry tanindrazanay malala ô! Asa soratr'i Lota Rafalimanana sy Jet Jaona Fany Ambinintsoa. Fizarana faharoa. Anisan'ireo tsy nanaiky lembenana tamin'ny fanjakazakan'ny mpanjanatany ny fianakavian-dRanaivo. Nefa tsy maintsy niasa tamina kariera ho an'ny vazaha izy ireo ary tsy nitsahatra nanohatra na dia niharan'ny herisetra nataon'i Remena izay Malagasy lehiben'ny miaramila. Tao anatin'izay ihany koa nefa ny fanadalan'ilay jeneraly vazaha ny vehivavy malagasy. Anisan'izany Ranoro, vadin'i Ranaivo, ary tsy nanaiky na dia nampanantenaina vola sy harena aza, ary saika ho voaolana mihitsy raha tsy nahay niaro tena. Tonga tao amin-dry Ranaivo koa ny miaramila mpanjanaka haka ny tanin'izy ireo fa ilain'ny vazaha. Nanampy azy ireo tamin'ny hitoerany i Indriana izay olon-tian'i Lanto zanak'i Ranaivo. Notsiriritin'ilay jeneraly vazaha ihany koa ity Lanto zanak'i Ranaivo ity ka nalainy an-keriny ho any amin'ny birao ary nomeny fotoana hieritreretana rehefa tsy nanaiky. Nafenina tao anaty lava-bary Lanto mba tsy ho hitan'ny vazaha. Tonga ary ny miaramila nentin-dRamena sy ilay jeneraly vazaha nisava ny trano sy ny manodidina ny tanàna nisy an'i Lanto. Tratra izy ary nifatorana nentina nankany amin'ny birao nefa tsy mbola nanaiky mihitsy. Nalaina an-keriny ihany koa i Noro izay renin'i Lanto nentina tany amin'ny birao. Ontsa nahita ity zanany voafatotra. Nomen'i Jeneraly safidy Lanto na hanaiky azy na hotifirina ny reniny. Romaine! Tifiro Noro! Oui mon général! Miala tsiny aho ry kala Noro be a! Neny! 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 Mipitika lavitra izy voan'ilay bala sady niankarapoka tamin'ny tany. Andray, dia sahanareo tokoa ny namono ny reniko! Izao ny atao hoe baiko fa tsy fiangaviana e! Miaramila koa ny aty. Gawan! Tsy hanambady anao izany aho na ho taperinao koa aza ny aiko. Ah bon! Romaine! Eto aty Ranaivo. Vite! Voaray mon général. Tsy nanaiky Lanto, notifirin'i Noro. Nasaina nalaina ihany koa Ranaivo rainy avy eo. Anahoana amin'izay ara ny tohin'ny tantara? Hanaiky ve i Lanto? Hanao ahoana ihany koa ny tolona? Io izy mon général. Oay, ny zanako. Fa ataonareo inona izy? Maty neny dada. A? Io mivalapatra amin'ny tany io izy efa mihosin-drano tifirin-dRemena. Oay tokoa marina. Maty ny vadiko rey olona. Sady izay rotiky ny balan'ilay tsy valahara io. Noro a! Noro! Indrisy fa namoy ny ainao anao. Nandao anay ianao noho ny fitiavanao anay. Mbola ho avy aminareo ny sazin-janahary henjana dia henjana ary tsy ho zakanareo valin'izao. Ary mangina koa rangahy ty fa maka dilo sofina. Rehefa maty dia maty. Manao ohatran'ny tsy lehilahy rangahy ny tenako. Sady angaha moa tsy hoe maty ho an'ny tanindrazana indray e. Raha mbola tsy manaiky izaho Lanto zanakao ataoko vady, tsy maintsy vonoiko anao Ranaivo. Mazava? Sanatria! Na ho vonoinareo eto koa aza, tsy havelako ho viravarain'ny lisany velively mihitsy ny zanako e! Ary raha mbola velona aho dia hifampitany eto tsika. Lanto, choix roa omeko anao, soit anao manaiky vady vazaha, soit papa anao tifirina basy. Za vonoina dia avelao ny zanako tsy manan-tsiny e! Tais-toi! Vonoy izy Ramen, frappe-le! Baiko ny ahy ka miala tsiny aho Ranaivo a! Zany le ty e! Dia mbola tiako ny zany koa. Zany koa mbola izy e! Tsy te hijery ny fahorianao aho Dada. Tsy maninona fa. Sanatria avy ry Lanto. Fahavalontsika ange ireo e. Fahavalontsika satria mpamotika ny fananantsika sy mpamadika tanindrazana. Ramen! Ajanony ny caravasy. Oui mon général. Tifiro basy Ranaivo fa ela l'autre. Exécution! Ok aloha. Ha! Anaiky Lanto sa comment? Ok aloha fa aza mbola. Anaiky sa tsia fa ela be e. Apoakako ty. Ah! Ny vava-basy rahateo efa manondro ny androny ko. Ahoana e? Manaiky aho. Hay. Noho ny fitiavako ny raiko no anton'izao. Bravo, bravo. Vadiko anao depuis maintenant jusqu'à l'éternel. Tu veux m'épouser ma chérie Lanto? Hein? Bon. Tsy mahazo mody anareo mianaka. Lanto vadiko. Ranaivo tsy manao travaux forcés fa mijanona palais ato. Romaine. Oui mon général. Mila garçon et équipage matanjaka dizaine environ amin'ny carrière. Anao cimetière anao fa alevina izy maintenant. On va l'enterrer. Lokona blanche et tout et tout. Ambony cimetière ampiana croix misy nom an'oro avec grand titre hoe la femme merveilleuse. Juste une question Lanto, iza fiancé-nao? Réponds-moi, réponds-moi. Ndrina mon général. Romaine, ampijaleo ny rina. Ataovy ahitanareo izy zao hein. Hein? Raha tsy hita ny rina efa ela nandositra teto de anareo solomaty, mazava? Voaray mon général. Haingana le ty a! Miseho azo mafy sy matanjaka mantsy ialahy dia hoe tsy ho tratranay a! Mbay tany! Maty alamosiko. Marina tsy mivantitra mihitsy ireo tratran'ny karavasy. Tsy olako le ty zany a! Firy herinandro ialahy zay nialokaloka fotsiny tany ivelany tany, nilamina tsy niasa saina. Zao indray ialahy vao mba mahazo karavasy ka be taraina eo. Andray marina. Tena tsy zakako mahita an'i Ndrina karavasian'i Remena. Efa mitaraina marary izy fa tsy henony akory. Tena nataondreo hazalambo tany izany izy io ary nampiasany fitaovana maro mba hahitana azy dia tratra ihany. Reto miaramila koa moa tena maro be ko. Mba fantany ve izao fa nanaiky an'i Arthur noho ny fitiavako an'i Dada ka izay no antony nanaovan'ireo miaramila azy toy izao? Izany anefa dia tsy sitrapoko velively fa tokana ihany ny tanjoko. Dia ny valifaty tamin'ny fahafatesan'ny reniko. Tsy avelako ho very maina ny rà nalatsak'ireo tsy vanona izay noheveriny ho toy ny fatin'alika. Ka tsy maintsy mahafaty anankiray lehiben'ireo alika toetra ireo aho, na io i Arthur, na Remena, na izy roa mihitsy e! Mahafinaritra ny mijery eto am-baravarankely e! Ity indray ilay anti-doza ity. Mitady hanararaotra indray izy io. Mila anao manaraka za anao Lanto a. Ho aiza? Pas de question, araho zaho. Ary aza sintonina mafy toy io re ny tanako sy ny akanjoko fa rovitra sady za tsy handositra a! Ka anao vadiko mila manaraka ze tiako retre retre. Azonao? Kay, efa hoe aza roitina ny voloko aho fa marary! Andray, jereo ange ny vatanao iray manontolo raha tsy mivoaramena sy mangana daholo e. Fa inona no tena zava-niseho Lanto a? An? Anao tsara fa za tsy tia an'io vazaha io fa fitiavako anao tsy ho faty no antony nanekeko azy. Saingy raha vao nanaiky azy aho dia. Tsy manan-tsaina afa-tsy ny hanararaotra no ataony isan'andro izao. Ary rehefa tsy manaiky aho dia izao ny anaovany ahy. Kanefa tsika efa tafiditra an-dapa ka tsy afa-manao n'inon'inona intsony. Ndriana koa iny efa tratra notazanim-potsiny. Hatreto aloha mbola tsy nahazo alefa izahay iny e. Ary izaho koa tsy hanaiky hanaparany ny filan-dratsiny izany. Aleo tereny ihany fa ny vatako tsy ataoko sorona amin'ny olona ohatr'ireny e. Menatra dada. Menatra ny mitantara an'izany aminao aza. Tsy te hijanona ato aho dada. Andao tsika handositra. Handositra hoy? Eny hoa. Sao adinonao fa feno miaramila ange manodidina antsika e. Aza matahotra nareo f'efa tonga aho e. Oay. Ndrina. Ndrina. Ndrina, mifona fa namadika anao izao fitiavanao. Efa fantatro fa tsy sitraponao izao ka. Ianao rahateo koa haiko fa tsy ho tian'ny fahavalon'ny tanindrazantsika izany. Misaotra Ndrina. Etsy aloha ianao ho finiko e. Ary fa tamin'ny fomba ahoana ry se no nidiran'i se tato an-dapa miaraka amin'ireny fitafy miaramila anaovan'i se ireny e? Sy ity basy an-tanan'i se ity? Eny hoa. Ady mafy no natrehako vao tonga amin'izao aho e. Efa avy nifanandrina tamin'ireo miaramila mpiambina vitsivitsy mpiambina varavarana aho io ka izay no nanaovako sarina miaramila ohatran'izao. An? Efa nitondra basy fanamiana koa aho reto anareo mianaka e. Miaraka amin'itony satroka sy kiraro fampiasan'ny zalahy itony. Oay, an? Ny tanjoko ry izy mianaka dia ny hanavotra an'ireo namantsika any amin'ny kariera voagejan'ireo vahiny e. Mino aho fa efa ela ireo Malagasy toa antsika ireo no niandrandra fahafahana tanteraka. Aa! Ka hanaovy haingana ireto fanamiana ireto dia mbola tsy tonga eo ny vazaha sy ny ekipany e! Marina izany, haingana Lanto a! Azafady kely ary aloha nareo hiodonako atsy ambadika itsy lambam-baravarana be itsy hisoloako an'ireto e! Nankaiza vadiko ta? Nankaiza Lanto? Romaine! Mon général. Elah tsy manao n'inon'inona fa mandreraka an, tsy maheka. Aiza Lanto sy Ranaivo an? Ka na za koa aza anie mitady azy mon général fa tsy hita mihitsy ry zareo e. Ny mpiandry varavarana sasany efa maty nisy namono. Mino aho fa misy olona niditra tato ary olona akaiky mihitsy ireo. Hum, par exemple? Za mino fa indrindra ny ao ambadika izao mon général. Ah bon? Nahita lalana nitsoahana tao ilay kiara iny dia nanao fomba rehetra hanavotana azy mianaka tato an-dapa tamin'ny fotoana tsy nahateo antsika. Hum. Inoako fa nalalaka ny action any teto satria nandritry ny fotoanantsika tany amin'ny carrière no nanaovany an'io asa ratsiny io. Ah bon? Vorio miaramila maro hitady an-dRina. Ranaivo hoe Lanto. Pas de sentiment fa tifirina ny Rina e Ranaivo a! Lanto entina manaraka vazaha atao takalon'aina. Hum! Atao takalon'aina hono Lanto. Hum! Ohatran'ny hitako eto. Avelao nareo ahy e! Avelao aho! Efa tsy nanaiky anao aho vazaha dia tokony ho fantatrao fa tsy misy fitiavana anao na kely akory aza ato amiko a! Sa fahafinaretana ho anao ny mampijaly ny Malagasy? Hum! Aza mihetsika anao Lanto fa maranitra anie antsy atanako ity ka. Voadidy eo anao hein! Tsy maninona rehefa tsy tia za enao fa ataoko takalon'aina fotsiny. Otage! Amizay matahotra sy mangataka ny fahavelomanao Ndrina sy Ranaivo papanao ary Malagasy namanao ireo dia tsy maintsy manao arrangement vazaha. Matoa sa nandà anao dia efa vonona ny hizaka an'izay mety ho tohiny e! Ary matoa koa izay sa nandositra dia vonona ny ho faty. Vonona ny ho faty fa tsy vonona ny handresy. Mafy anao Lanto hein! Bremen! Mon général. Fatory Lanto! Après ataovy miankina amin'ny hazo etsy tifiriko basy. Ndao ianao aty e! Miala! Eo! Eo ianao izany! Avelao aho za a! Avelao aho a! Izay fa efa vita fatotra izy mon général. Sokafy! Efa nahaniko tamin'ilay vatan-kazo koa. Merci! Miala tsiny aminao zaho Lanto fa anao tsy maintsy vonoiko fa mandreraka. Be vava manadala vazaha. Hein! Deux. Trois. Oay marina. Ingahy Ranaivo indray no nipoitra tampoka avy any dia voan'ilay bala. Hum. Monsieur Ranaivo nanao sacrifice. Hum. Bienvenue dans la mort letsy Ndrena. Hum. Haika niafina nanao police voleur tao. Tsy vanona lisany e! Za koa ity manana basy tena izy ohatran'ny an'lisany a! Ndrina! Ao aloha ny fatorako Ndrina dia avelao hamonjy an'i Dada. Henoko ny nelal'le le vazaha mpamosavy lahy ty a! Alina ndray zao ry remena mpamadika ty a! Oay! Tena maty fa za voatifitry ny basin'le Ndrina marina. Zay ray lesy tsika drodroka eto a! Lehibe Allah aza matiko maika zay lahy miaramila vatakatsaka io. Ndrina, tandremo fa miaramila be dia be retsy amin'ny ankavia sy ankavanantsika retsy efa manambana basy sady mikendry hitifitra anao. Ndrina! Oh Romaine! Marenina va anao? Non vazaha, mandinika ny teninao aho ka. Oay, marina zany ny eritreritro. Maty ny vazaha. Malaky anao sao tara hein! Rehefa vita action. Tanàna rehetra dorana. Dorana hoe ny tanàna rehetra lehibe e? Teny vazaha tsy miverina deux fois. Mila may ny tanàna ty. Et après miala-tsika miaraka amin'ny harena rehetra. Volamena, diamant, vatosoa cristal et tout et tout. Omenao baiko refil mila mankaty mi-protège za miaraka amin'ny miaramila 20 mitondra fiara. Après ianao miaraka za rehefa may tanàna. Voaray lehibe. Tsy afaka fiara eto fa mila antsika midina manao marche à pied dans la forêt ty. Ajanona eto voiture reto de mandeha haingana tsika. Nareo mila mi-protège za foana. Eh! Ho aiza ialahy iny? Te ho faty angaha mandositra, hein? Tsy mahazo misarasaraka hoy za. Le reste, nous sommes réunis. Ravil, tifiro izy. Feu! Oay marina, fa tsy ny tanàna ve io midona-tsetroka be tazana avy aty io e? Eny tokoa, tena izy io ka! Any indray, dia izao sisa ny hiafaran'ity tanàna malalantsika ity e! Indrisy ry taniko mahonena fa rehefa azon'ireo olon-doza ny harenao dia lasa izy ireo nandeha. Tsy vitan'izay fa nodorany ho kila forehitra izay sisa tsy tiany. Aa, ary antoa tohizana any ny hazakazaka fa ohatran'ny maheno feon'olona maro mirondrana angaha izany e! Izany ve tsy ireo mponina teto an-tanàna e? Misy izao any tsy misy atao afa-tsy mitomany sy miandry izay higadonany sisa. Misy indray efa voatifitry ny miaramila. Zao nga manao toa ry izy mianaka. Aleo andrasako eto izay feon'olona maro miha manatona antsika izay fa nareo kosa manohy ny dia avy hatrany. Mino aho fa raha mponina eto izao dia tsy maintsy ho avotra izay avotro mandra-pahitanareo. Fa raha sanatria kosa ka miaramila na fahavalo dia tsy maintsy mahafaty aho. Haingana nareo fa sao hitatra ka ho tonga hatraty ny afo e! Tsirindriana, tsy misy misaratsaraka izany intsony fa na miara-maty na miara-velona. Lanto a! Aa! Tsy avelako ho very maina amin'izao ny raha latsaka teto amin'ny tanintsika fa tsy maintsy manao an'izay vitako aho hanavotako ny taranaka fara aman-dimby. Ary raha maty aho dia maty ho an'ny tanindrazako. Tsy vitanareo mianaka koa ny aty satria ady no atrehany e! Etsy, etsy ianao oviniko dia mandehana fa mandeha be ny fotoana ravako. Ndrina a! Mahita ny rariny ary e! Zay fa mahazo mandeha ianao fa zay kosa no nitia. Aika efa maty be ohatran'izao izy e. Mihosotra mafy ny fon'olona satria manomboka izay tsy izy ny afo. Ireto miaramila kosa mitsimpona an'ireto olona mitifitra. Ka re-tsofina ny memo an'ireto feon-jaza sy feom-behivavy mitaraina. Efa maro ny lafiny balan'ireo miaramila tsy mitsahatra ireo tsy vanona sady mandositra afo no manisy mitifitra an'izay hitany. Ketrika. Izay ny saina anio e. Soa koa fa mahay mipaika ny sady. Tsy misy mitondra asa sy mitondra basy. Dia re tsy misy mampiasa fitifirana zava-manitra. Io ry zalahy, aza amelana fa tifiro daholo izay manao fanamiana rehetra eo, n'iza izy na iza. Ary aza nananatra na dia kely akory aza. Soa ihany aloha fa afaka ny fanamiana taty io. Hay marina, saika voa raha nisy kely. Maika be ity barandrano ity. Eto ny anisan'ny le matesa faingana ireto ah. Zany e, zany tatazo. Tena tsy lasa ity fa aleo mihitsy tsy ny fitsoahana ka. Fa tena mongatra be mihitsy izy izany fokonolona izany marina marina. Iny zalahy nisy nandositra aza mialana a! Iny, iny! Firo amin'ny lefona rehefa tsy azon'ny basy e! Mifampatesa ny tanjona fa reny le mpamadika tanindrazana iny dia andeha e! Iza koa nanaiky ho tratran'ny io e? Eh, mety misy manakana ahy fa aleo tonga dia rarafako amin'ny basy avy hatrany. Hay ka mora maty, dia iny any lasa fa zay fanarahan'ny lisany eo. Lanto a! Ahoana ry dada? Mandany anao fa tena tsy efako intsony. Avelao hiandry izay hiseho eto fa mandany ianao. Ataovy izay hahatongavanao any amoron-drano sisin-tanintsika. Nefa mino aho fa ireo mponina sasany eto efa manao neny tsy ho zavatra hampijanona ny havoana. Ka raha sitrak'ilay avo ao ambony dia tsy maintsy hihaona foana tsika. Aa, tsia ry dada a! Ahoana ny fomba hamelako anao irery eto? Teo niaraka foana ka zao vao hoe hifandao ve? Ndry nazy iny efa tsy fidiny a! Ka tena tsy afa-mamindra intsony ny tongotro Lanto a! Andraso ary aloha e! An! Aika tena maratra masaka mihitsy izany tongotrao izany e! Maratra be io! Humm! Andraso aloha hakako ravina eo tsy atao aminy mba tsy hitaran'ny fery sy hanafaka fanaintainana ary. Na izany aza mila miaritra kely ianao amin'ny fanosorana azy fa mangirifiry ilay izy a! Amin'izay koa tsika maka aina dia avy eo indray manohy ny dia. Haka aina hoe dia hanohy ny dia. Remy. Aiza no haka aina dia hanohy ny dia ho aiza ihany koa e? Hatreto ny farany azonareo alery Ranaivo sy ry Kala Lanto a! Rehefa ratsy dia aleo mihitsy ho ratsy hatramin'ny farany aho amin'ity tantara ity e! Tsy vanona ianao ry Remena a! Mangina ity hoa a! Tsy misy iraharahiako an'izany intsony. Teny kely farany alohan'ny hitifirako anareo fa sao aho manko ho tratra eto ihany. Raha ny teniko farany no andrasanao dia izao, Manan-kasina ny ra nalatsaka ho an'ny fitiavan-tanindrazana. Hitambesatra aminao ny alahelon'ny tsy manan-tsiny. Ary aza maika fa izao ianao no miadana fa tsy ho ela dia hitsipozipozy e! Tsy raharahako e! Ary ny anao Ranaivo? Lanto a! An? Tsy anjarantsika izany fa aleo ho an'ilay Mpahary fa izay manao ny marina tsy very mandeha. Ary na ho faty aza izay manao ny marina dia tsy hanan-tsiny eo anatrehan'Andriamanitra. Mirediredy le ty. Zanako. Dada. Avia ety ianao ny sakambingo fa sao izao no ora farany hihaonantsika. Eny ary e, tsy ianao finoko. Haingankaingana mihitsy e. Lanto a, misaotra anao tamin'ny zavatra rehetra vitanao anaka. Indrindra ny nandavanao an'ilay vazaha mpanandevo antsika iny. Vita ny adidinao ary inoako fa ho sambatra ny tanintsika na tsy ho fantatr'izay taranaka sisa aza ny zava-bitanao. Za koa torak'izany ry Dada. Misaotra fa zava-dehibe ho an'ny tanindrazantsika ny vitanao an. Inoako koa fa ho masina ny tanindrazantsika noho ireo ra latsaka noho ny fitiavantsika azy. Veloma fa izao tokoa ngamba ny segondra farany hifankahitantsika mianaka. Ela loatra fa zany tantara e! Oay le ty e! Fa inona koa ity nolazainy? Tena lany bala ity, nefa le fitoerana bala tsy misy intsony. Ny tato anaty cartouche koa efa lany rahateo. Ka ahoana? Ifampitana amin'izay izany izao fa mitovy ny hery an! Tsy misy maha miaramila voaozona an'lahy eto ity an! Ary tsy misy dikany itony galona be sy kintana amin'ny akanjon'lahy itony fa hongoty any! Ny tena marina mantsy, tamin'ny ndry nanavotra anay tao an-dapa dia nomeny an'ireny antsoina hoe basy ireny izay fa tsy hainay ny mampiasa azy azy fa hevitra hivoahana tao fotsiny no nanaovanay an'ireny fanamiana sy ny nilanjanay an'ireny basy ireny. Ka rehefa tafavoaka tao izay dia narianay avy hatrany fa naleonay nandositra satria ndrina ihany no mahay mampiasa an'ireny. Ela loatra izany ry dada fa aleo ity tonga dia darohako amin'ity hazo be ity ny tongotro ity a! Oay, maty an-tongotra. Kay. Tsy hamelako eto ity raha mbola hafa mamindro ny tongotro sy io izany. Izany koa ity no taka-be a! Maty an-kiboko. Kay, tena mikobana mihitsy izy izany. Izany ry le aza vanona ity ny fangirifiriana ataonareo amin'ireo mpanomponareo ireo a! Oka re! Mbola vao santionany izany a! Oka marina. Ary very kibay sy daka fa tsy karavasy na votobasy ohatry ny anareo. Ankoatran'ny asa terivozona ataonareo moa izany. Oka e! Oka re fa hiova ahy ao fa tsy hamadika tanindrazana intsony re ny fony e! Tara e! Efa nahafaty olona maro be lah vao hay hiova! Dia gaga! Tara loatra ity a! Zany ity tatazo a! Eny amin'ny fihinanam-barin'ny lahy mihitsy no asiako. Maty vavako masina, vaky ny vavako ireo olona. Kay. Ao ianao dada hamaranako azy a. Ao, asio. Aleo fa ho velesiko amin'ity kibay ity ny lamosin'ilay alika lahy ity hamonjeny ny efa razana rehetra. Sady eo koa io tsy hisy handevina dia aleo ny biby no hifandrirotra ny nofony eo. Lanto a! Andao handroso haingana fa i Arthur miaraka amin'ny miaramila roalahy ireny avy manatona ireny. Eny tokoa, ary aleo atsipiko fotsiny any amin'io ity kibay ity dia andao tsika handeha haingana e! Ao ianao miteny amiko fa tsy afa-mamindra ny tongotrao nefa tsy voahosotra fanafody akory. Ao haingana dada! Andao ary e! Soa ianao fa tonga malaky chef fa raha tsy izany dia efa matin'ny reny teto aho. Matin'iza? Ranaivo sy Lanto no nidaroka ahy teo e. Izay anie no nahatonga anao ho raparapa sy maratra toy izao e. Aleo le teo faty ihany e. Vazaha tsy mila armée malemy ohatran'lah. Inona tsara hoe vazaha? Izany le teny marina. Rehefa malemy dia avela ho faty izy. Ny akoho ny vola be sy volamena diamant tsy omeko olona. Tsy vanona ialahy ry le vazaha anti-doza ity. Hatramin'izay ve aho niaro an'lah dia izao sahan'lah no mamadika ahy? Za mpamadika? Contraire lazainao Romaine a! Ialahy mpamadika malgache mitovy amin'lah. Vendrana. Ialahy mitrandraka harena ho anay vazaha. Tsy vanona lah ry le vizongo ty a! Mateza faingana any. Ary raha mbola eto aho dia tsy avelako ho tafavoaka eto ialahy e. Ary lisan'ireo lahy miaro azy ireo moa mihevitra fa tsy ivadian'io koa. Ela be! Ela be hein! Regardez-moi Romaine. Oay marina! Tena tsy nisalasala mihitsy ilay vazaha fa notifiriny tamin'ny basy koa ireo miaramila roa lahy niaraka taminy, sady amin'izay indroa avy. Tena tsy misangy ity fa aleo hitadiavan-kevitra haingana ka. Ahoana Romaine? Vazaha tsy matahotra mamono malgache hein? Je répète plusieurs fois que malgache matim-bola dia mamadika namana sy mamadika tanindrazana autre ny Romaine. Donc, za tsy mila mpamadika fa tsy maintsy tifiriko basy. Hitanao Romaine armée miaraka amiko teo reny? 20 armée niaraka tamiko fa maty tifiriny malgache ta namanareo. Donc vazaha n'a pas de confiance le malgache hein? Et là, c'est pas la peine pour moi. Tena manondro aty amiko izany vava-basy izany marina. Aa aa aoka re lehibe a! Ataovy izay nifanarahana fa ataoko daholo izay azoko atao momba anao e! Harena rehetra raha ny vazaha dol, pas de sentiment et adieu! Exécution! Vita histoire raha tsy nao Romaine a! Mpiara-miasa mahafinaritra anao hein! Je vous remercie et j'oublierai jamais. Vazaha mila miala eto à l'instant fa vahoaka marobe efa plus proche. Tena reraka be tsy mahetsika intsony aho dada. Hum, maka aina aloha fa aleo haka rano hosotroinao. Tena aleo aloha aho hitsotsotra eto ambonin'ny bozaka eto mihitsy fa tena marary daholo ny vatako iray manontolo. Mino koa aho fa efa nijanona ny afo matoa izahay tsy tonga ihany ny fokonolona. Ndriana koa mbola tsy niverina. Mety efa maty daholo koa ireo miaramila mpiara-miasa amin'i Arthur vazaha. Zay fa ilaozako ary aloha ianao e. Eny ery e. Tena marary ahy mafy io izany tongotro izany an. Tena zara raha vao mamindra sisa. Izay mianaka koa efa nahavita nanana kilometatra maro vao tonga eto miandry ny vahoaka sy miandry an-dry. Oh! Monsieur Ranaivo, bienvenue zaho e faly mahita visage-nao. Vazaha marina. Hay mbola velona tany ianao? Oui, et alors? Hein? Velona ary tsy maty. Namanao sy la famille-nao efa maty. Malgache marobe efa notifirin'ireo miaramilako. I Romaine novonoiko. Satria vazaha tsy mi-partage reine. Dia aza manantena ny ho tafavoaka velona eto ry le vazaha be tsy mifory ty a! Quoi? Avereno kely vavanao Monsieur Ranaivo? Basy mahery vaika tanako ty hein! Anao tifiriko! T'es mort! Ny anao basy vava fa vazaha manana basy vrai! Donc adieu! Ah! Oay marina! Tena nidaraboka be nianjery dada ny vonoan'ilay vazaha. Inona re ny ataoko e? Humm, aleo aloha mipitsaka tsara tsy mihetsika eto fa tsy maintsy mankaty ny lalana io ka sao aho ho fatiny eo koa. Mora maty malgache. Mitovy amin'ny moustique mamono zareo hein. Maty Ranaivo, à l'enfer ou paradis? Je sais pas. On va continuer le chemin. Dia mandeha miala île ty tout de suite. Waouh! Ma chérie lente, morte ou vivante? Kitikitihany sady avadibadiny amin'ny tongony ny vatako. Inona re no mety hiseho eto e? Aleo aloha mody tsy mihetsika mihitsy e. Ah! I Passé. Veloma lanto fa vazaha tsy miaraka amin'ny maty hein? Izaho manankarena tsy miraharaha anao. C'est pas la peine tout le merdage. Lasa vazaha fa eo anao. Ah! Misaotra anao Andriamanitra fa lasa ihany ilay vazaha be iny. Ary aleo aloha dify dia ho ery amin'i Dada aho. Dada! Dada! Mba valio moa izahay e! Dada hoa! Aza ilaozanao afaka mody irery. Dada! Tsy foko ianao fa mijanona re mora azo atao a! Neny ary iny efa lasa. Dada! Dada hoa! Lanto. Oay! Io kay izy fa mbola miteny. Izao zanako a. Afaro ireo taranaka rehetra mba ho tia ny tanindrazana fa. Maro ireo olona manao sorona ny tenany ho an'ny tanindrazany mba hiadanan'ireo taranaka any aoriana. Asandrato ho avy ny tanintsika. Faly aho ankehitriny satria maty ho an'ny tanindrazako noho ireo asa terivozona natao tamiko na dia tsy nahavita niaro ireo namantsika tamin'izao ady izao aza. Ny teniko kely fotsiny dia fidifidio ihany ireo vahiny miditra eto amin'ny tanintsika fa misy izy ireny te hamotika sy handrava na handroba fotsiny ny tanintsika. Fa indrindra ireo mpanandevo ny Malagasy toa antsika. Aza adino koa fa misy ireo Malagasy mihitsy no miray tsikombakomba amin'izy ireny. Ilay antsoina hoe mpamadika tanindrazana toa an-dry Naina. Matoky anao aho zanako. Vehivavy ianao, saingy tanora ho avin'ny firenena ka nareo izay velona sisa dia aoka mba hampandroso ity tanindrazantsika ity fa tsy hamotika na nareo indray no hifamotika eto. Zay. Dada, aoka moa e! Dada! Na tsotra mahitsy tsara ny tongony roa dia ny tanany ankavia nataony teo amin'ny manandrifin'ny fony. Ny tanany ankavanana kosa nataony toy ireny hoe miaramila mitoraka salut ireny sady nirotsaka mora manaraka ny tavany ny vaingan-dranomasony. Inona ary no tiany hahatongavana? Dada a! Marina tsy mila ovako ny foko mahita azy efa reraka sy ana. Mbola mahavita mira ny sainy ihany. Oay, dada! Dada! Dada oa! Vonjeo re olona! Minitra be dada! Dada oa! Dada! Mbay! Mbay lalan'ny vazaha! Tifiriko nareo manelikely lalako hein! Ha! Reto akaiky rivière reto malgache maro. Tsy maintsy tifirina fa manimba programme vazaha. Asesiko atao rafale mihitsy hein! Ah! Ah, votre vazaha! Io rivière mampita ny île. Merci mon Dieu. Aiza misy canoë ou bague? Lakana malgache? Izaho tsy maintsy mipita rivière maintenant. Oh! Monsieur! Monsieur! Alefaso canoë anao ty mandeha mipita rivière ty. Malaky fa tifiriko anao hein! Haingana fa vazaha mec hein! Ah! Cochon! Matahotra vazaha anao monsieur? Izaho tafita rivière ty ilaiko hein! Après anao tifiriko basy hein! Mazava? Dada, dada moa e! Oay, tsy miteny intsony ny fon'ireo olona. Ah! Ah! Oa! Tsy mino aho! Dada! Eny e, hanaiky aho. Veloma Dada. Misaotra anao sy Neny. Mahery foko ny ady ho hatramin'ny farafofonainareo. Misaotra fa tsy ho adinoko sy izay mety ho taranako tokoa izao hitako izao. Mandria am-piadanana. Aoka izay Lanto fa mbola atoandro. Ao raiso ny tanako dia mitsangàna aty fa efa vita izay ny adidinao amintsika e. Efa niady ady tsara ho an'ny tanindrazantsika izy. Ndrina Maty dada. Hovonoin'ilay vazaha tsy lamboto antitra iny ndrina izy a. Izao an, aleo aloha izy eo dia andao aloha tsika hanenjika an'ilay vazaha fa tsy ho lasa lavitra eto izany iny. Ny fokonolona koa reto efa avy manatona miaraka amin'ny lefona sy ny fitaovam-piadiana gasy reto ka. Andao e! Andao ary e! Mino aho fa raha farany lavitra iny dia mbola eo amoron-drano izay. Andao daholo re olona fa avy eo tsika mamory an'ireo havantsika lasana tamin'izao ady izao a! Andao ry zareo a! Oh, monsieur! Alefaso haingana canoë anao ty fa marobe olona mankaty amin'ny rivière an! Malaky anao! Ha! Monsieur, manao danse baguette atsika an! Pourquoi ça, monsieur? Hein? Est-ce qu'il y a tremblement de terre dans l'eau, hein? Horohorontany amin'ny rivière aty? Mianjera zany, monsieur, hein? Pourquoi canoë anao ty mivibre, hein? Hein? Malgache mpamadika! Va te faire foutre! Zay, efa maty nianjera lasa anaty rano. Eh, za ange tireur d'élite. Sady manana basy tsy lany balle. Ha! Tafiditra rano canoë ty eh. Inona ataoko? Za tsy mahay natation. Ah ah ah! Latsaka za! Tsy avelako vola be sy volamena, cristal ty fa entiko foana. Ah! Nankaiza le sac nisy diamant? Volamena, vola be teo. Latsaka anaty rano. Non, non, vazaha tsy manaiky very harena. Tsy maintsy hitako harenako e. Ah! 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 Mon Dieu! Ka, ka, caïman, crocodile beaucoup, beaucoup. Za tsy hanaiky, za tsy manaiky resy zany. Crocodile reto tsy maintsy resy. Hita sy maintsy hita. Ah! Ah! Izay manodidina an'izao crocodile reto an! Sady mampatahotra paozin'ny zareo. Ireny misy manatona mankaty lava nify avec la bouche tirelire panneau grand écart. Hita za sady la crocodile, crocodile, voay be, au secours! Matsa e! Matsa! Misaotra Andriana. Mahery ianao ary tia ny tanintsika ka nanao ny fomba rehetra mba hanavotana an'ireo mpiara-belona aminao. Mhm. Tsy tokony hisaotra ahy akory ianao ka. Mitovy tsika izao. Eh, dia maty tao anatin'ny ady tokoa mantsy ny raiko. Ny reniny kosa moa tsy nahataty ny hafanana be navoakan'ny afo ka sempotra ary maty. Soa fa mbola nisy an'ireo azo noraisina sy nalevina tamin'izany. Aza matahotra ianao fa hifanohana sy hifanampy foana isika e. Ary hiezaka hameno ireo banga rehetra anoloantsika. Izany tokoa. Azafady e! Ah, miala tsiny indrindra mandray fitenenana manoloana anareo rehetra. Indrindra moa ho anareo lehibe izay tokony hiteny fa tsy hitenenana. Saingy nomen'ny ray aman-dreny ahy tato moa ny fitenenana ka teny nomena tokoa izy ity ka mampitsaka. Dia tsy inona fa ny zava-nisy teto amin'ny nosy tanindrazantsika ity. Tsy hikabary akory na hoe handaha-teny fa izay nomena ahy ihany no atolotra ho anareo vory eto izao. Taona maromaro tsika teto no voageja tsy mba nanana fahafahana izany, nanompo an'ireo vazaha ihany koa, nefa dia ny harentsika no nataon'izy ireo tantely afa-drakotra foana hatramin'izay. Koa ankehitriny dia azontsika ny fahafahana ka aoka tsika hihavana sy hifanampy hatrany mba ho famerenana hatrany ilay soatoavina malagasy izay tsy ananan'ireo vahiny. Dia tsy inona moa izany fa ny firaisankina. Ka araka ny tapak'ireo olobe sy mpandrindra ity tanindrazantsika eto Anosy Malalandray ity a, dia toy izao e. Ny fatin'ireo mahery fo sy maty tamin'izao ady izao a, dia sokajiana ho maty noho ny fitiavan-tanindrazana avokoa. Ka ny toerana ery Antsahamasina no andevenana azy ireo, ary atao fasana martiora avy ka fefentsika io toerana io ary asiana tsangambato miaraka amin'ny soratra lehibe ao am-bavahady miditra ao manao hoe. Ry tanindrazanay malala ô! Ny lapan'ireo vazaha sy ny miaramilan'izay tsy mahay io indray a, ampiasaintsika rehefa tonga ny asaramanitra na fety sy fahatsiarovana mahakasika ny tanindrazantsika na ny firenentsika. Ary mandra-panarintsika an'izao fahavoazana izao dia ao daholo izany tsika aloha no milafika sy matory mandra-pahavitantsika trano honenana indray. Ny trano tranokely fiteran'ireo miaramila mpiambina tany amin'ny karera fahiny kosa no asitsian'ireo razana rehetra mandra-pahavitantsika ny fasana ho azy ireo. Ary tsy hiandry ela isika fa rahampitso ihany dia efa atomboka ny asa. Asehontsika mihitsy fa izay mitambatra tokoa ny vato. Ireo miaramila sy mpamadika tanindrazana naman'ny vazaha maty mivonoana na voatifitra kosa dia avarina any anaty renirano Nanosindrazana izay nahafaty an'i Arthur lehiben'izy ireo ho sakafon'ny voay. Ny anton'izany rehetra izany dia tsotra. Teto ireo namantsika malala ireo niteraka ka eto ihany koa no ilevenan'izy ireo. Misaotra azy ireo tsika satria ny ain'izy ireo no nafoiny ho antsika. Ny ràn'izy ireo no nandriaka eraky ny tanàna mba ho sorona ho an'ny tanintsika. Fa anatra kosa izao ho an'ireo mpamadika tanindrazana rehetra sy ireo mpiray tsikombakomba amin'ny fanoranana an'ireo harena miafin'ny tanindrazantsika. Itsika tapa-porohana sisa tsy may ireto no hijoro ho vavolombelona ho an'ireo taranaka fara aman-dimby fa masina sy manan-kasina ny aina ho an'ny tanindrazantsika ka tsy hanao izay hampihemotra azy tsika fa hanao kosa izay hampandroso izany mandrakariva miaraka amin'ilay Zanahary Mpamorona. Ka tsy ny vahiny no hifehy antsika fa itsika no tompon-kevitra momba ny tanintsika. Azontsika ny fahaleovantena ankehitriny. Fahaleovantena ho fiandrianan'ny tanindrazantsika e! Andeha tsika mba hanokana iray minitra amin'ny fahanginana ho an'ireo mahery fo sy niady ho an'ny tanindrazantsika. Sady hanangana ihany koa ny tanantsika ankavanana ho fanaovantsika veloma sy ho fankasitrahantsika azy ireo e. Ry tanindrazanay malala ô! Asa soratr'i Lota Rafalimanana sy Jet Jaona Faniambinintsoa. Fizarana faharoa.